Misaotra anao manaraka hatrany ny fandaharana Solanga eto amin'ny Vaovao 24 7. Miarahaba tompokovavy, manaona tompokolahy. Rossy no vahinintsika. Miarahaba anao, Rossy. Ya, miarahaba anao, Johary, ary miarahaba ny Solanga sy ny ekipa rehetra ato anatiny. Miarahaba antsika tsirairay rehetra ny tokantrano rehetra. Ahoana? Inona ny itondrantsika an'ity adihevitra ity? Rossy artiste sa mpanao politika sa mpamboly sa inona? Zay itiavanao azy mihitsy, satria za tsy de mpiakatra plateau zany. Misaotra anao. De zay itiavanao azy, fa ho anahy manokana manko tsy de za tsy de olona any am'le resaka fa olona mpanao action. Ka tsy de haiko le miresaka, fa ianao moa zany nanasa androany de tairy zay tairinao fa valitsika. Eny ary. Ndao ary. Atombontsika amin'ny resaka hoe maha artiste, satria zay no tena ahafantaran'ny vahoaka anao hatramin'ny fiatombohana. Ary Rossy a, 40 taonany maro no za tsy miteny hoe efa sommet ve ianao e? Zay angamba ny fanontaniana voalohany. Efa tratranao ve ny zavatra nirinao hatramin'izay? Le resaka rehetra ifanaovantsika eto mifandray. Za ohatra hoe nianatra nanao droit tany am-pianarana, fa tany am-pianarana ihany koa, tany amin'ny lycée, nianatra angorodao atao Avaradrova niaraka tamin'ny namako hoe Casimir zay, kalon'ny fahiny tao amin'ny lycée Gallieni, niaraka tamin-dry Reriky Manana Sololo reny, mpianatry prosy zay. Vakodrazana tany amin'ny lycée Ampefiloha, ry Dadagabo, ry Ramafadraony. Misy ifandraisany manko izy, ny nanazavako azy hatramin'ny voalohany. Rehefa teny amin'ny université dia nanao droit. Resaka droit d'auteur io mba tao an-dohako tamin'izany. Rehefa hitako hoe tsy mitondra mankany izy tao amin'ny quatrième année nanao maîtrise, dia nijanona, tsy vitako hatramin'ny farany, fa zay zany ny anohizako azy hoe iny indray hiverenako hanao an'le le module tsy vitako. Zay mifandray amin'le resaka teo amin'izay. Zany hoe tsy mety tonga ao an-tampony mihitsy zany, fa sady mandeha le zavakanto, hoe nianatra zavakanto foana dia mitondra azy an-tsehatra. Ka raha Rossy manokana ny anontaniana hoe aiza ho aiza, dia tsy mety tonga ao an-tampony mihitsy, fa miezaka foana manatratra an'le tanjona tiako hotratrarina. Tamin'ity ataoko hoe fitia fanjakana ity izy neritreretiko hoe ho tonga ao an-tampony, satria tokony ho vita tamin'ity le droit d'auteur sy ny rehetra, saingy raha mahita moa inona ny Vao mainka katso le izy. Vao mainka zava-doza, ary tamin'ity ihany koa nisy an'izany hoe 2 taona zay tsy niasa. Za zany rehefa miteny hoe za ny artiste mafy ady indrindra, misy tsy mino ny olona, fa nisy hoe 2 taona tsy possible mihitsy zany hoe na fety ray aza na CD ray nandritra ny 2 taona tratran'ny Covid iny de tsy niasa Tsy mihitsy. niasa. Rossy a, sady efa ao aminao ve le talenta no nampiarahanao amin'ny fianarana? Na tonga anao hoe to tsisy tsy hain'i Rossy ty instrument rehetrarehetra ty? Ny instrument voalohany nananako de nomena, nomen'olona. Ny tao an-tranonay mpanao mozika daholo. Ny dadatoako, za taizana gendarme, gendarme ny dadatoako, mpitendry gitara. Ny dadako mpitendry accordéon tany am-piangonana, tany fiangonana Ambatomitsangana tany. Ny nenitoako rehetra tao Mahamasina, mpihira tao Saint Joseph Mahamasina, mpanenjika famadihana, mpanenjika jazz. Tamin'izany nisy an'izany fananana rock zany isaky ny quartier. Nisy fananana sao de mipika. Mamako isaky ny mpandihy an'ireny. De ny karamain-dry Rakotofra mihitsy izy zany rehefa misy famadihana, satria ny olona tsy mahay an'le fandihy le sao de mipika. De Boina ny anarany tamin'izany. Ireo zany za mpanaraka an'ireo, za rambon'ireo, izay rehetrarehetra izay no tafatsofoko anatin'ny tena. Fa rehefa Njomangapamo ireny cousin-ko indray ireny. Aza adino fa nisy tarika mpanao vakisava koa teo Mahamasina, Akama ny anarany. Izay concurrent an'i Njomangapamo. Fa ny Njomangapamo dia cousin-nay mianakavy. Izay zany eny an-tampon'ny rova eny an, fianakaviana iray manontolo zany any amin'ny Ambatomitsangana sy ilay an-tampon'ny rova ary, dia midina ato Mahamasina nareo zahay mianakavy, dia midina Ampamarina nareo dia mbola zahay mianakavy ihany koa. Ireo rehetrarehetra ireo mifandray tamin'ny kolontsaina tao an-drova tao. Raha resaka bapampa ohatra, isan'ny ao anatin'ny razambenay ireny mitsoka mozika tao an-drova tao ireny. Nianatra tany Angletera fa tandremo. Nianatra tany amin'ny anglisy mihitsy ireo mpitsoka mozika ny governemanta nifiantso azy izao. Fa tamin'izany an, mpitsoka mozika nandriana ireo. Izany rehetra izany mifandray. Fa ny tiako anontaniana koa, ankoatra ny hoe Mahamasina sy ny manodidididina eo an, misy resaka Sofia koa ianao an? Ia, avy any Analalava ny fiavian'ny tena razambenay izany. Fa rehefa niakatra teto izy dia tsy maintsy novana ny anarany. Tamin'izany andro izany hono tsy mahita asa raha tsy. Manomboka miraha. Misy ra na fa ny an'i dadabe tonga dia nohazany mihitsy tonga dia Joseph Marc. Tonga dia vazaha mihitsy. Eh, ka tsy nahazo n'inona raha vao tsy manana. Mbola tantara lava be satria ny bebeko izany isan'ny kidnappé-n'ny mpijirika tamin'izany. Avy any Fianarantsoa tany izy no ohatran'ny hoe nentin'ny dahalo izany. Maro amin'ny rahavavy lasa nahandro sakafo mandra-pahatonga tany Analalava. Tao Analalava indray ny razambe avy amin'ny ahoana moa izany, avy amin'ny mama kely sy ny dada mihitsy indray no avy ao. Moa tao ireo no nanambady, dadabeko izany tena avy eo mihitsy e. Dia zay, za zany le tena gasy pur mihitsy. Gasy pur, pur. Ah, mélange. Za tsy hiteny hoe pur, pur porc. Aram, aram. Zay pur porc fa mélange. Mélange. Ary Firy ny ilan-dRosy? Teto amin'i Madagasikara, za no tezaina zandarma araka ilay teniko teo. Atao Fort Duchesne fa tany an'izany Mahasoa. Any Ihosy any, tany any teny Angorodao. Niavian'io volo koa hoe maninona andrandranina ny volo tam. Reo mbola mahay miteny Angorodao any amin'ny bar c'est Sahiry ny fiantso azy. Dia efa nisy nanamasina ho Sahiry tany moa tsika koa mino an'io fitondran'ny razana sy ny fitahian'ny razana io dia efa Nefa kristianina ihany koa Rossy. Aza zay nge maha nanahirana ny olona tamin'i Ratsiraka. Izy marxiste nefa izy mino. Ah, dia zay mpianatra, zay mpianatr'i Debo zay ao anatiny. Ya, miverina amin'ny maha Rossy maha artiste. Firy ny hiran-drangahy zao? Sa tsy vao Raha ny tena marina any amin'ny 400 any izy fa ny voapetraka any amin'ny Omda sy any amin'ny Sacem any andafy eo amin'ny 200, 250 hira eo. Ireny no tafapetraka. Taloha tsy maintsy atao naoty tsirairay mihitsy ny any amin'ny Sacem. Ka raha vao misy mesure 8 mitovitovy amin'iny olona dia efa tsy azo apetraka fa plagiat ny fiantso azy. Raha zao zany reto tarika be dia be reto manao an'izay tsisy tafapetraka any. Fa niova le tonga ity le resaka hoe inona moa ny fiantso an'ity le copie A égale mitovy amin'ny original ity an dia manao CD fotsiny ianao dia efa azonao apetraka. Inona moa filazany azy? Tsy tadidiko. Eny e, bon avelaontsika any fa ny fandehany zany hoe efa lasa mora mametraka Hologramme. salan'asa. Iny indray certifié fotsiny hoe tena original ity. Fa rehefa apetrako amin'ny Omda ohatra ny sanganasanao anaty CD dia efa mety. Dia any amin'ny 400 any zany ny hira noforoniko. Fa za raha ny tena marina amin'i Rossy a, vako-drazana io no amboariny. Zay no tena raha hoe ny tena ny zavatra tiako zany amin'ny fiainako, tsy ny hirako. Fa le mamerina an'le taloha rehetra rehetra henoko tamin'ny mbola kely tany. Mba tsy ho faty, ny zavatra rehefa tsy havaozina sy tsy arahana dia maty. Zay aloha voamariko mihitsy zay hoe. Kolontsaina zany, ady ho an'le kolontsaina. Voamariko mihitsy le hoe i Rossy amin'izao taty aorianan'ny année 90, 2000 mankaty an, ohatran'ny tsy namorona firy intsony fa manavao an'ilay le toto-tanana. Namorona dia misy CD na dvd mivoaka foana isaky ny 2 taona. Misy telo, efatra mivoaka fa tsy tafita any amin'io loatra ny taloha intsony. Fa izay mpanaraka anay mijery fety ihany no mividy any amin'ny fampisehoana satria za mandà an'le matraquage. Tsy mandà hoe za indray no mankany amin'ny télé dia za indray no mandoa vola. Ahoana moa za indray no handoa vola ho an'ny télé? Tsy normal. Lasa nivadika eto Madagasikara zany. Ianao zany raha mahaforikiraka album vaovao dia manao an'ilay dia mandoa million maromaro ianao dia mandeha ny hiranao. Tsy izany no izy. Tokony zalahy no manasa. Ohatran'ny ataonao izao, asainao aho, raha amenao vola moa raha fa avy eo tsy maninona fa. Aiza no mety amin'i Rossy ny manao fampisehoana? Ety an-tanàn-dehibe sa any ambanivohitra? Ho anay tena mivelona amin'ity, mila sokajiana ny artista. Misy miala voly fotsiny, misy manao an'io passion fotsiny. Fa ny anah tia mihitsy ny fiveloman'ny vady aman-janako. Raha vao tsy mihira zany dia tsy mikaly ny ankizy. Io zany an mila ianaranao hoe eto an-drenivohitra tsy azo anaovana be dia be. Fa raha vao leo ny eto an dia lefy ianao zay manerana an'i Madagasikara. Fa ny anay an le hiranay mihitsy no mety amin'ny any ambanivohitra rehetra. Ny alehanay zany an dia any amin'izay tany misy vokatra miakatra ka manao fety ny olona. Izay na any avaratra io na eto Antananarivo na manodidina. Aiza ny olona nanao fety fa rehefa tsy manam-bola ny olona na Michael Jackson ary ianao tsy mijery izy. Antananarivo indray an tsy manao raha tsy événement, izany hoe mamorona izany. Mbola akaiky lahady pampampa be ao hira. Bal kabosy tao Tsamanitra. Ohatra zao Rossy, tamin'ny farany teo, tamin'ny herinandro teo, tany Mandilaza, tany Moramanga tany, mandoa vola ve, vidim-pidirana ve ny olona sa? Ah, tena mandoa ary mandoa ara-dalàna. Mandoa ny olona. Ary vahoaka zany. Ny olona any amin'ny manodidina tsisy fialam-boly. Io mihitsy zany andrasany aman-taonany io, amin'ny herintaona hijery an'i anona amin'izao ahy. Dia efa fantatry le olona mpanomana any hoe eto ny olona no faly amin'izay, vita le asa. Dia to andeha hijery fety amin'izay. Inona moa ny andaniany volana ankoatra mijery baolina, mijery hira gasy, mijery mpanakanto, miverina amin'ny asany indray izy. Ireny zany izao no tena maka anay. Fa tsy ireny ihany fa ny katolika ohatra. Izay tena akaiky kelin'ny katolika mihitsy hanaovana asa soa, hanaovana fiangonana, hanaovana vadim-piangonana, hanaovana fianarana. Dia ireny an, obligatoire le olona mandoa zany amin'ny fony zany fa tsy hoe noterenao izy hoe fantany hoe ho an'azy le izy. Fa misy toerana tena lasa niha-nahantra mihitsy dia sahirana ianao mankany. Satria entam-be no entinay an, camion roa, semi roa vao mahazaka ny entana, sprinter iray dia 4x4 ho an'i Deba, zay tsy maintsy ao anatiny, sono, lumière, chapiteau, Ndretra e! Entinay avy aty tao, za tsy manao raha vao tsy ny entako no anaovana. An'i Rossy daholo ve izany zavatra rehetra rehetra izany sa manofa? Zava-doza mihitsy fa zay zany raha averin'Andriamanitra hatramin'ny voalohany ny fiainako dia tsy ho ataoko intsony fa ny zavatra ampiasaiko dia anah daholo. Anah manokana mihitsy. Manomboka any amin'ny chapiteau ka hatramin'ny mediator sy ny gitara sy ny clavier hotendrena anah. Fa ny problème rehefa miova le génération miaraka amiko, Za lasa manao maintenance an'izy mianakavy. Tsisy fotoana sabotsy lahady ianao zany fa mamafa sy mitsoka sy manadio. Fa ny fahaleovantena azo avy aminy tsy voavidy vola. Tsisy atahoranao mihitsy ilay izy fa ampiana fotsiny izy raha tsy ampy. Ohatr'izany daholo ve ny tena artiste any ivelany any hoe sady mihira ry Rossy no tompona fitaovana ny organiser. Tena tsy fanao zany ary fady fa ny Le Madagasikara spécial a! Ary zay no mahatonga an'i Rossy mbola eto. Tsy nisy teto ny nahatonga anay nitady fa nefa zay a nalaza tany andafy. 81 zay dia efa nalaza tety festival faran'izay lehibe tany Eropa dia mahita ny fataon'ny olona. Mba naniry ianao zany hanana an'ilay izy taty a, dia tsy, mécène no nisy teto a, telo tsy efatra, ry Tsilavina Ralaimdimby, ry Dida sy Tso, ny ankoatran'ireo mécène ireo, manam-bola zany manampy artiste, dia ny mpanao politika. Dia nanantona an'i Deba zay, nanatona an'i Ratsiraka, za tsy Arema a, za tsy nanao politika. Fa izy isan'ny nanampy an'izay tanora ohatran'ny amin'izao zany hoe ato angamba izay manana projet, zay nitondra an'io projet io, mila chapiteau eto, mila estrade eto, mila zao zao zao, dia mihindrana ianao dia averinao ny volan'ilay olona. Ohatran'izany zao izay ambandry Dama ny tany, Dama nindram-bola nanaovany fambolem-bary, nahazo izy. Ny ahy nindram-bola nanaovako an'io ato koa dia ireny izy. Izany hoe tsisy teto. No mahatonga anay hoe lasa mitady an'ilay izy. Ankehitriny efa misy eto, tsy mila mividy an'izany intsony ny artista, manofa izy dia efa mahazo. Andao izy higorisa mankany amin'ny politika isika. Ndao ary. Mbola manao politika izany Rossy amin'izao sa tsy manao? Politika tsy maintsy atao e, n'iza faly n'iza tsy faly an, tsy maintsy atao. Fa ny olona mahatonga ny olona miteny hoe aza manao intsony, malahelo anao izy. Iray izay. Na izy malahelo anao na Adve-nao izy dia tiany tsy hanao intsony ianao. Ny adve-ko tao amin'ny quatrième ange 40 olona nilatsaka député daholo e, ary reo mifankahalala daholo. Dia manaratsy anao no ataony zany, dia hoy zay ah, ah potika mihitsy ny azafady. Ny asan'i Rossy satria nanao politika izy, tsy marina izany, za nanao politika teo mbola tsy nahazo olona ohatran'ny tamin'izaho nanao député, vao mainka hajain'ny olona e. Fa mahatonga ny olona miteny aza manao, ianao le viravirain'ny amboa no tsy tian'ny olona. Hopaopahan'ny olona ianao na le olona anotohananao no efa tsy azoazony intsony na adversaire an'io izy dia azerany any aminao daholo satria ianao ohatran'ny hoe ianao miaroaro an'le Ka zay mantsy ny problema, tapahako Rossy. Rossy rehefa manao fampisehoana dia ialako tsiny ity fiteniko ity a, misy taimbava tsikelikely mandehandeha eny ananona eny, misy piky kely mandehandeha eny ananona eny. Misy tsy tia anie zany Rossy e. Ka tsy raharahako e, fa izao ny fandehany, Rossy artiste engagé, iza moa no naha Rossy an'i Rossy? Za manana relation amin'ny Black Caucus any Etats Unis, za le nitolona niaraka tamin'ny ANC a, za zany membre ny mainty hoditra niady tamin'ny manohitra ny fanandevozana sy fanavakavahana volon-koditra, tao anatin'ny tao aho nahazo relation be dia be noho ny fianarana nataoko sy ny voyage nataoko, Ry Harry Belafonte izany niara-nitolona tamin-dry. Nahatonga ny mainty ho afaka tany Etazonia, nefa za niditra tao an-tranony. Mandela zany na ny taranany, za niditra tany an-tranony ireny. Inona moa zany hitolomako an'ny olona raha ny eto an-tanindrazako jereko fotsiny, iray izay. Fa faharoa, teto Madagasikara. Non, mitolona ho an'ny fitoviany ny Rossy fa tsy mitolona politique politicienne. Ka tsy maintsy misy olona mitarika na revolisiona dia ampianao izy fa za tsy mpitarika fa za mpihira. Fa izao kosa marina ny tenin'ny olona. Tokony tsy hanao politique politicienne ny artiste. Zany hoe mijoro ao anao dia miogaoga an'le na mety na tsy mety ataon'le olona dia ianao midera azy. Zay le tsy tian'ny olona. Fa tiany ianao raha sady manindrona ihany ianao no miteny ny marina. Tsotra kely ange. Rehefa tsy mandainga ianao, ohatran'ny nataon'i zoky be sareraka ireny, dia tian'ny olona. Fa ny tsy tian'ny olona izy mandoa vola hijery anao nefa ianao tsy azoazony le olona miaraka aminao. Azonao? Fa le olona mahazoazo an'le olona miaraka aminao tonga, fa le olona tsy mahazo azy tsy tonga intsony. Ka Rossy zany tonga any amle fotoana hoe ianao mihitsy no fihiran'ny olona nampianao de tian'ny olona be zay. Zao zany zay tena tonga ny olona hoe aza maka any intsony na aza maka atsy na aza maka aroa fa iny ndray anah manokana iny. Aza maka aiza? Le hoe miaraka amina. Tsy miaraka amin'ny fitondrana ah, tsy io tsy olona ah. Fa le rafitra mihitsy no rehefa misy mahasorena an'le olona nefa ianao mbola midogadoga an'iny de mandainga ianao izy, maninona ianao tsy teneninao izy. Za tsy manana an'izay hoe afaka hiteny olona ny fikambananay hitanareo fa nanao reny a, fa reny tsy misy ifandraisany amin'ny hira. Fa ato amin'ny hira zany a, tena mety amin'ny olona mihitsy zao situation misy azy zao, ny olona zany tia olona mampalahelo e. Ho an'ny olona zany ia manina ny tsy fihinany ny fa ny kakelin'ny amboa kely ity, tsy haiko moa zany iza le amboa zany fa za zany le voakaikitra aloha zany no fantatro. Ka za tsy de miraharaha loatra le tenin'ny olona fa ny ataoko ihany ny ataoko. Fa marina kosa ny teninao, tian'ny olona kokoa ianao rehefa teny hoe ny asanao ihany ny ataonao fa tsy miditra amin'ny rehetra. Za nefa ny asako hatramin'izay dia io miteny ny fiarahamonina io. Inona moa ny hira nampalaza an'i Rossy, Vetsotra miaramila, Mandela, Ambany tanàna, ankoatra ny anilany tiana sy ny rehetra. Dia eo zany mila fahendrenao mandanjalanja tsara hoe eto tsy mety intsony Ny miditra lalina eto, vita ny adidinao andana amizay mihatakataka. Nisy fotoana Rossy a, tamin'ny andron'ny Hery Velona. Dia azafady. Dia anisan'ny nampihazakazaka ny fionganan'ny Professeur Zafy a, Lera. Mieritreritra anao an'izany ve Rossy amin'izao? Zao ny fandehany e. Za io hitanao io aho efa intelo aho ni-exilé. Rehefa misy mahasorena ahy dia manapoaka zavatra, manapoaka hira dia miala aho. Dia eo nareo, dia eo nareo. Ah, vitany aho, vitany adidiko, miteny, miteny, miteny zavatra tsy mety. Tamin'ny lera tamin'ny Zafy Albert, za voahenjika koa ohatran'ny tamin'izao an. Fa tsy teo aho rehefa tena raikitra ny rombo, za tany andafy, za nianatra. Za reo tsy fantatrareo io, nanana fiainana ankoatran'ny ahafantaranareo ahy tamin'ny, fantatry ny olona zany hoe Rossy, Rossy Joséphine, Rossy sy ny ny bas quartier, Rossy sy ny MFM, Rossy sy ny any amin'ny la côte sy ny rehetra. Fa nanana fiainana hafa alohan'ny naha fiainako tamin'i Joséphine ohatra, za manana fiainana tany an-dafy, za efa zokiny aho, efa za manana ny alehako any an-dafy zany, tsy haiko hoe tsy voatery ho hazavaiko ilay izy fa za zany manana tongotra any ivelany. Za tamin'ny nampianarina tamin'ny MFM zay alohan'ny hanaovana combat jereo aloha ny andosirana. Satria ny olona milaza ny marina hozy ny fahendrena avy any andafy any dia tokony hanana soavaly matanjaka andosirany rehefa avy miteny izy. Ny ahy ny raisiko ara-bakiteny mihitsy. Ka rehefa nanapoaka tamin'ireny za olona adala. Za zany rehefa mierdena dia mahita ahy. Fa aza adino fa tanora tamin'izany. Tanora. Zao efa lehibe. Zao manana adidy aho, manan-janaka, manana mpiara-monina amiko aho. Tamin'izany ianao tanora dia mitrifatrifana. Fa zao sady mieritreritra ianao fa olona fantatrao le le olona ao amin'ilay fanjakana nefa vakalala daholo e. Olona mpiara-manomana fampisehoana taminay daholo ny eo e. Fa zao lasa misy olona tsisy fantatrao intsony manodidina an'ilay olona fantatrao. Dia lera zany zao angalanao sisiny, tany indray aloha mihira tsotsotra. Fa atosiky ny olona hoe aiza indray ireo se aiza. Mba alisany amin'izay indray alefaso e. Zay efa nanao indroa zay fa mba ampy zay. Ny olona nampiana rehetra fa mba tafapetraka tamin'ny toerany daholo ry a, dia aleo zay hiverina hihira indray aloha fa mba anareo tanora ankehitriny indray manao lera vaovao sy ndretra. Ny reharehavan'i Rossy ve hoe nahavita zavatra teto amin'ny firenena tamin'ny alalan'ny mozika sy ny politika? Nefa izao no misy an'i Gasy. Izao ny fandehany e, araka ilay teniko tamin'i Johary teo, tsisy teto dia niezaka nampisy izay. Tsy nisy estrade teto aho nitady estrade avy any andafy zay de lasa misy zao eto. Tsisy chapiteau teto ne. Tsisy rafitra teto de niady ho an'i Omda zay. Fa tsy hoe tsy hoe ho anah zany zany tsy tolona akory fa za te ho mpihira. Ny nialako tamin'ny fianarako za efa quatrième année niaraka tamin'ny zanak'i Radily Ferré, ny zanak'i Henjana be tao ny tao amin'ny groupe ko. Za zany mozika no nantenaiko hoe ity no hahatafita amin'ny fiainana dia nataoko mandraka ankehitriny. Tsy nisy dia nanao ianao. Fa raha nisy rafitra teto aho efa mba mitovitovy amin-dry Michael Jackson ireny tsika fa tsisy teto. Hatramin'ny na bilao sy sono ange voatery novidiana ny anao rehefa te hanao ny asanao ianao. Dia iny no nampalaza anahy zany. Fa avy eo amin'izay misy appel d'offre ohatra tamin'ny jeux de la francophonie anie frantsay no nampanao appel d'offre fa tsisy hoe ty akama a! Dia vitako ilay izy, faly ny olona, faly amiko na ny tany andafy na ny teto, tao amin'ny Sacem koa nahazo prix hoe ty no tarika nisolo tena tsara indrindra ny firenena eran'izao tontolo izao, izany prix azon'i Rossy zany. Nanao faninanana iray tany RDA. Nahazo Grand Prix amin'ny hira am-pitolomana mendrika indrindra ry Mandela tany Allemagne. Allemagne, ya. Iny zany grade mipetraka aminao tsy afaka iny. Ya. Andraso e, ahitsiko le politika e. Mbola manoana an-dRajoelina Andry ve ianao sa tsia? Za efa niteny e, nisy ny fanarahana niaraka taminy dia aterina hatreo amin'ny arrivée izy. Rehefa tonga ao izy an, nangata-tsodrano izy hoe zay hiaraka amin'ny olon-kafa. Dia tsofin-drano izy an, zay zany. Fa ny ahy kosa, za tsy za rery. Manana olona ao aorianako izay iarahantsika mahita ireny. Ireny zany an, nivory zay hoe ahoana ny atao. Za manana clause de conscience, tena za tsy hanao intsony. Fa za hanao amin'ny anahy manokana, amin'ny anarako. Izany latsaka ireny mba hanaporosoana amin'ny olona fotsiny hoe reo le anah reo. Tsisy idiran-dRajoelina ireo, tsisy idiran'iza n'iza ireo fa anah reo. Le anah zay. I le ny tolona nampianarin'ny mfm, ny Arema, ny Vonjy Ray tsy mivaky, ny mandatezana miaro ny tolom-piavotana, fa reo le madinika mila arovana. Reo mba misy mahita asa any amin'ny fivondronana na mpivarotra eny an-tsena miaro an'le asany. Adidinao reo f'ianao no nitaritarika an'ireo taloha. Fa navelanao izy hanao ny azy, izy manao ny azy. Za zany zao nanao hoe Ok zay fa hitodika any amin'ny tantsaha sy ny zavatra hinanan-kanina i Paoly dia io gentleman farmers io mouvement apolitique fa ndao hifampisintona miakatra. Taraiky ilay firenena, manina ny karana mifanampy dia tsika mifampisintona midina. Za zany tsy manao politika intsony, le politika le hoe miaraka amin'i Rakototsirabe a, fa za tsy maintsy miteny ny mety sy ny tsy mety, na iza faly na iza tsy faly. Moa za tsy azo atao n'inon'inona, za tsy nangalatra, za mafy ady kely, inona moa no alainy aty eo? I Paoly e! Ie, higorisa mankany amin'ny resaka fambolena tsika, lasa mpandraharaha tsika rangahy ty. Ianao moa zany fa tsy hoe tsika e! Inona no nampifantoka an'i Rossy an'izay fa hoe tsy mamorona magazay fa dia hoe ndeha hamboly aho, ndeha hiompy, isaky ny miantso anao aho dia hoe andao raha hiaraka amiko i Joela ho any Fiona tsika hividy omby. Aleo fantatry ny mpijery aloha izany fa dia isaky ny mba miantso an-drangahy ity, ndao ho any Fiona ry Johary hividy omby a! Dia na manontany aiza misy hanina moramora. Ny fandehany dia izao, tsy zava-baovao io, ary eo ho diso fanantenana indray ilay manao hoe aza manao politika. Tamin'ny andron'i Dama, ry Jaojoby, ry Mamy tao amin'ny federasion'ny foot, Niantso ny olo-malaza rehetra izy ndao hanangana isika fifanampian'ny intellectuel rehetra dia nanao an'le maha olona. Ndao hilatsaka ho fidiana dia hikarakara an'le zavatra tadiavintsika fa tsy vitan'ireto le izy. Za tamin'izany tsy vonona. Fa politika izany an, tsy tian'ny olona mijery ahy politika makatsy fa tsy vonona aho fa mbola tanora. Dia inona le politika? Dama nitarika hoe hamboly. Ny tarika Mahaleo mihitsy izy rehetra namboly ary Charles any akaiky indrindra. Tamin'izany aho tsy vonona. Ankehitriny efa ni-abandonne daholo ireo le nitarika nilatsaka ho fidiana ireo. Nisy betsaka ny lany, artiste lany an. Dama lany, ry Niainga, ry iza reto Babaïka. I Fandrama, be ny artiste lany. Za zany nanohy an'le natomboka tam'zany ary za sisa isako hoe mamboly zany, fa ny ambiny efa ni-abandonne daholo. Fa za koa fa mihalehibe, araka le teniko teo a, inona no ilaintsika am'izao tsika miteny zao? Zavatra hinanan-kanina resahana amin'ny olona, fa tsisy raharahan'ny olona hoe socialisme, capitalisme, efa nandramana daholo, tsisy mety. Fa inona ny hinanan-kanina? De inona hinanan-kanina? Andao hamboly. Moa za tsy mahay mivarotra, de niofana manokana hamboly. Fa le mouvement tsy resaka hamboly fotsiny. Iza avy reto milliardaire reto sy efa tafity reto makany amin'ny fambolena? Any aminay iny zao misy mpanao atody, misy olona efa manondrana sakay ohatran-dry Alain. Mpiompy. Reny mpiompy trondro. De reny a no narahanay a, de manao anay manokana zay. Fa tsy le anay rery fotsiny, fa fiarovan-tena samy tantsaha. Ohatra manangona tanora, misy an'le hoe Koto Maditra Security, ndao arovana amin'ny miady amin'ny dahalo sy ny rehetrarehetra ny tanànantsika. Nandao hiresaka aminy fa manino izy manao dahalo? Izy ireo dahalo ireo ndao atonina. Rehefa manantona moa anao zany indraindray, ohatran'ny maramila sy gendarme indray sasany. Dikan'izany zany a hoe Zany e? ndao hiverina hifanampy tsika, de inona le problème? De zay no nahatonga le hoe Gentleman Farmers, olona nianatra sy mianatra sy miofana, miverina amin'ny tany, mamboly sy miompy ary mifanampy, mindrana tracteur tsy ah, mindrana ary manao ny olona rehefa azo itokisana ianao. De ao zany zao i Paoly zany zao mpamboly, mpiompy, fa mbola mpianatra, fa noverenana fotsiny manam-pahaizana kay efa eto rangahy ty momba ny vary io, kay misy eto a José kely reny namako kay reny zany spécialiste an'io le SRI io. Misy mpianatry mompera tany Antsirabe tany lelany, misy ny andrin-dehibe eto an-tanàna, ny tena glady indrindra amin'ny andrina, mifanantona aminay hoe ty zandry ny ambolena ty le zao fomba fambolena azy, de ao tafiditra lalina ao zany Paul zao. Le vary hybride koa tafiditra am'zany, le avy any Chine? Ah, ny vary hybride de zao mamokatra be dia be io, fa tsy azo atao masomboly io. De isaky ny amboly ianao zany de mividy masomboly. Mividy masomboly. Tsy manana critique amin'iny ah, fa misy vary eto rangaha, misy fofifa eto, misy mpikaroka eto, ary eo fotsiny atsony e, misika tokana ianao de tonga ireo. Fa za miteny aminao fa tsisy mpiantso ireo. Efa firy taona zay reo sy ny nanao an'le izy? Efa mataonany maro a? Raha ny tena marina, 6 taona zay ny nanomboka, 5 taona ny tena hoe nanao pratique, fa le taona voalohany tena hoe nianatra. Nakany Ambosy tany Andina niaraka tamin'ny professeur Betsileo zay, eny zany mahay zany. Tany zay nianatra namboly tao amin'ny misy le frère ino ty izy ao akaikinay eo, mpiompy trondro, nianatra tao zay. Le anankiray moa mahavonon'ny dahalo, mbola mifampitadiavana izy namono azy hatramin'izao. Niompy trondro za nianatra. Rehefa mivoaka any an-dafy any aho, mianatra resaka hoe ahoana ny fanaovana hena fumé, fanaovana an'izao. Moa misy équipe ao fa tsy za rery, de reo samy nianatra, de nanambatra vola, de mividy tany, de nanomboka zay. Io moa zany de tafiditra amin'ny hiran'ny Rossy le anina hoe momba ny hoe ahoana, inona zay karo fa ataovy nanambary. Zay mihitsy, resaka foana ny amin'ny couche d'ozone ho an'ny olona noana. Noana. Resaka tsy hay ny an'ny gidro sy ankoay ho an'ny fisatsinay, ka eo tsika zao hoe niza niza hitondra eo, niza niza hanao inona eo. Vary de laoka, de fianarana, de sécurité ny tadiaviny. Laza mitady zavatra lavitra. Trano ipetrahana. Trano ipetrahana. Zay le Mahantra anie zany tantsaha zany. Eny amiko eny ianao mijery an'le trano itoeran'le olona, inona ny ao anatiny? Miditra ianao de tsihy, vilany, de vilia, tapitra. Na kidoro ara indraindray zavatra asesika. Tsika nefa mandeha mitonatonana lasa lavitra loatra, miverena e. Verena amin'ny tany ny tongotra de andao hijery. Za manao défi zany hoe n'iza n'iza miseho henjana eto, andao de ndao hiaraka hipetraka amiko herinandro entiko any am'le lazainareo fa tantsaha ampianareo io nareo, ahitanareo misy manampy ve? Entiko any am'zany toerana hoe ze mpivarotra mba tafitafita misy manampy. Farany teo hoe entin-dralamba ny pot fipipizana angalariny dahalo miaraka. De mba tsy mety e, fa tsy mifanome tsiny fa andao atao e, andao atao. Mahita fivoarana ihany ve nefa Rossy amin'ny toerana izay iasanao any? Ambanivohitra any, sa de tena ny eo ihany ny eo? Zay le politika le tsy tian'ny olona zay, le hifampitsaratsara sy hifamely fantsy. Ary zay no tsy nanaovako plateau mihitsy, satria voatery hiteny an'le tsy mety tsy anatao tsy any aho zany, fa za manaporofo fotsiny hoe za olona avy any an-drenivohitra ity, mozika mba haiko aho zao, mamboly de jereo fa maniry. Fa maninona ny ankizy no mijanona aty amin'ny quatrième arrondissement? Ao amin'ny quatrième ny fahantrana ngeza indrindra eto Antananarivo, na ara-moraly, na ara-sosialy, na amin'ny fihariana, na ara-politika. Ireo nefa ny voataiza ara-politika indrindra. Olona mpangalatra tany, olona tranom-pokontany ny alainao anazy, olona mivarotra manao pub-na fanafody tsy azo atao, zany ny ataony, eny lasa mandeha lavitra moa, zany no ataonao responsable an'le toerana. Olona mangala-bato no ataonao solontenan'ny le toerana misy ny olona be indrindra. De ny raha nahita teo, voasambotra le olona, entina ao amin'ny polisy le olona, lany henatra le olona, tsy matahotra izy, tsy hoe satria misy miaro azy. Zay le politika tsy tian'ny olona aza manao. Fa zany raha zany foana no atao resaka, tsy mandroso mihitsy, sady ianao koa lany andro manenjika azy. Fa zao tia ny ataoko, de jereo ny ataoko, mety sa tsy mety, de misy olona manaraka ahy. Fa za miteny aminao a, anao sadabary zay zao manomboka manaraka ahy zany, re le mahatrehitre any an-tanàna rehetra fa hanao festival zay. Le Renivohitra Atsimo izy moa? Aha, amin'ny rovina izy teo, amin'ny herinandro ty, amin'ny faran'ny herinandro ty zao a, ao Antanety Bemazaza. Ny maire ao tsisy mijery ze couleur-ny. Quatre mandat izy lany foana. Lany foana izy, e, e. Fa tsy mbola naheno an'iny resaka an'izany aho hoe ndeha hanaratsy an-dRakoto, fa ny ataony ny ataony, de zay le ataontsika zany. Ndao ny atao ny atao a, de aleo ny asa no ifankahitana eo. Fa le mifanenjinenjika zany, efa io zany ny vokany e, impopulaire ianao a, de mi-demerde ianao mandeha miala am'le izy. Fa i Paoly tsy ao anatiny fa anaty action izy. De za manao défi, mamboly aho de mamokatra de andao jereo hoe nanao aho. De ohatr'izay indray eran-tany, aiza lisany gasy manankarena any amin'ny diaspora reo, ndao tsika hanao ngeza be, mbola tsisy nanao zany hoe gasy nanao tany amin'ny Zenith na tany Palais des Sports tany andafy a, feno koa za rery, tairo, miantso anareo diaspora, mikambana nareo de andao hanao indray mandeha hanandratra an'le kolontsaina, fa le politika le tsy tian'ny olona zay tsika tsy miditra amin'iny. Tsy miditra amin'iny, ya, efa ho tapitra ny fotoanantsika, feno be zany ny fotoanan'i Rossy zao, zara fa azo mihitsy rangahy, Santabary amin'ny herinandro, latsinain'ny Pantekoty hanao ba. Tapolaka glady, araka le teniko teo, Tananarivo tsy de azo anaovana be dia be zany, fa événement no atao, de zay foana no nataoko hatramin'izay, io indray izaho mba tonga 10 taona tsy nanao teto, hanao amin'izay tsika. De fangatahan'ny olona hoe aleo mba tena Rossy rery mihitsy fa ataovy glady be, de zay no atao, zany hoe Rossy ny eo a, fa faran'izay lehibe ny sono, faran'izay lehibe ny lumière, faran'izay lehibe ny Glady daholo. Glady e. Glady daholo. Rossy koa moa fa omeko glady efa bokobokony rahateo a. Tanangady. Dia tongava ianareo mividana billet mialoha, zay sisa no tsy hain'ny olona. Ny gasy io zany mbola mianatra tsika hoe mividy mialoha dia tranquille, fa izy au dernier moment foana izy vao tonga, dia tsy vita omana tsara ny zavatra. Sady efa mandeha amin'ity resaka hoe. Mi-reserve amin'ny internet. Amin'ny internet, rehetra. Mahavita ihany ny olona fijery Fa ny ankoatr'izay a, le bapampa be glady tafita. Iny zany mbola mitety an'i Madagasikara zay hatramin'ny faran'ny taona, mety efa tsy dia misy daty intsony, dia mandeha tsara le izy ohatran'ny hatramin'izay. Ny zavatra tsy marina fotsiny dia hoe an, variana nanao politika ireo sy dia adino ny mozika, tsy marina izany. Tamin'izaho député nge 2 volana ihany no nivory e. Dia libre foana aho. Ary tsy iny tsy namelona ahy fa namelona ny antoko nentiko, namelona ny mpiray Mpiray donak'afo. Mpiray donak'afo izany ary fa mandray karama ianao dia efa mba ao daholo ny boay kely manohana anao mba tia maka sy tia makaroa. Dia ho anareo mpanao politika, tadidio fa rehefa mikitika député iray ianao ka tsy omenao volany, Tsy omenao, anasoranao ny karama, le olona mpanohana anao zay voasazy daholo satria ireo an tsy manana fond reo fa iny maha député azy iny no zarainy. Manana olona be dia be zany ao aorianany ao e, de ohatrany hoe sazianao zany, za manko zany maheno ao amin'ny assemblée hoe ohatrany hoe tsy azo ny volan'zalahy, ny CLD mihena, ny zao sy zao sy zao. Mamono tena zany ny fanjakana, mitifitra ny tongony izy raha reo no. Fa reo koa moa tsy hita ze tenenindreo hatramizao fa aleo ataony ihany, ohatrany tsy miteny mihitsy. Misaotra anao. Misaotra indrindra Johary dia mbala mamerina ny fisaorana. Za tsy tia manao resaka ohatr'itony fa mafy le rangahy am'le solanga, sady mahafinaritra hoe olona mba misy ilana azy no asainao isaka mipoitra, fa tsy le olona mifanasa vangy. Raha ohatra ny tsindrona sy mifanasa vangy no nahatafita, efa ohatra ny États-Unis tsika, raha isan-kerinandro misy dinidinika de mifanopa, de mifamely, de tsy any lalana. De neo ihany eo. Ndao porofona inona ny ataon'lahy voay, de ndao filmeo, de zay le izy. Ok. Misaotra indrindra. Misaotra antsika nanaraka ny fandaharana, mametraka ny mandra-pitafa indray, tompo vavy sy tompo lahy.